Hitanareo ve le raprestan'i Roky? Ah, dia hitanareo ve le niteneny hoe ah, sahako ny la- ny endrikendrehana manao volamena fa tsy izany mihitsy ny ataoko, za tsy olona mananona ny kolikoly. Ny olona mahana ihany no manazava tena. De plus atsika tsy niteny mihitsy ny hoe volamena no entin'ny tany. Facebook ndaty Facebook no manenjika anazy hono. Tsisy niteny mihitsy ny tao anatin'ny zavatra noteneninay hoe mitondra volamena tany izy. Raha nareo mahita ny publication-ko a, zavatra mazefatra hoa no entiny tany fa za tsy niteny hoe inona le izy fa izy niteny hoe volamena. Ndana jereo le vidéo. Za tsy niteny mihitsy hoe Za tsy niteny mihitsy ny hoe volamena fa za niteny hoe zavatra mazefatra. À aucun moment ah, tsy namoaka mihitsy ny hoe volamena no entiny tany fa izy no namoaka anazy hoe lasa nilazan'olona fa manendrikendrika mamaritra volamena. Attends deux secondes. Deux secondes raha nitapako le izy fa anona. Tsika tsy niteny mihitsy ny hoe volamena. Fa izy no niteny azy. De de tsika nilazana fa hoe oh recoupement recoupement. Matoa zay mamoaka de manana dossier. Matoa zay miteny koa de manana dossier fa zay aloha ny tsy zay mihitsy no niteny an'le izy a fa izy no niteny. Ah là là. Tena mampihomehy anahy mihitsy ity fitondrana ity ka. Sahako lazana fa tsisy niteny mihitsy, tsisy nanendrikendrika anazy mihitsy hoe mivarotra volamena. Fa izy mahandro-dratsy. Oh lol. Dia nareo koa nahita an'le tantaran'i Raissa sy ny Imbika sy ny vidéo an'i Fanirisoa miverina mivoaka ireny, sy ny Ndriana rehetrarehetra ireny. Bah écoutez, ce commentaire mandehandeha be ao amin'ny akamany ao. Euh, écoutez, za aloha ny an, intérêt anareo hoe za tsy contre an'i Fanirisoa mihitsiny. Ary izy ara niezaka be mihitsiny hoe hidirako ao anatin'io hoe système amin'ny fitondrana io. Izy ara mbola mi-présenter anahy ny I Vendrana PPM tsy haiko hoe PM ny PM iza no mi-présenter présenter an'iny iny izy miteny hoe Cynthia mila mi-conjuguer miaraka aminy tsika sy ny tariny nazavany anah le izy fa ny souci a je ne rentre pas tsy tafiditra ao anatin'le système tsy mety miditra ao anatin'le système za satria le système diso maloto loatra de izy rery milomano rery ao Vita moa le izy tsara tsy vita no tsy mampanino. Tiako tenenina hoe misy tezitra be sy gaga be eo fa maninona raha izy zany avoaka e, maninona an'izao hoe ao anatin'ny kolikoly ao anatin'izao. Eh! Jereo ny réalité any Madagascar e. Za aloha tsy za tsy za tsy tsy ana de hoe enao zao no tena zao enao zao no tena zao enao namoaka an'izao enao namoaka an'izao. Za koa tsy tsy hi-défendre olona koa fa za mihomehy fotsiny de mihinana popcorn. Zay ny ataoko zay a. Kolikoly ao Madagascar c'est à tous les niveaux. Dia ny zavatra hitako koa tamin'ity semaine ity dia mampime be le ordre de médecin sa inona iny ordre du médecin manenjika an'i Dylan. E, ao aminareo ao no tena be kolikoly e. Ao aminareo ao no tena be razana be. Ao aminareo ao no tena be fampijaliana mpianatra. Ao aminareo ao no tena be tsy fanajana ny interne. Ao aminareo ao izany be dia be ny olona manana plainte momba an'izany. Dia mody hoe zay fa maninona ny excellence, maninona ny excellence an'ina raha le excellence dia tsy be dia be maty ho azy ao anatin'ny ao anatin'ny hopitaly e. Hitanareo tsara mihitsy ny an, tamin'ireny Ambohimalaza ireny an, nisy olona navotanareo ve satria nahazo ordre de tary ambony tary dia navelanareo maty fotsiny teo fotsiny le olona. Donc manenjika an manenjika an Radilana fa ataovy ny manenjika ny olona ohatr'ireny a. Za koa miteny amin'ny interne rehetrarehetra. Ny olona rehetrarehetra rehefa olona zao a manohana anareo, ny ataotaotaon'le mpitondra anareo ohatr'izay de défendez-vous izy. Satria izy a matoa nanao an'ireny a de nanondro hoe reto fa jereo fa ny fijalian'le interne, jereo ny fijalian'izao, jereo ny fijalian'izao. Ko encourageo le olona manampy anareo. Fa nareo a, ohatry ny problème ny tamin'ny Alisa reny. Ha? Alisa le nandeha tery alohan'le maramila reny. Maty vonon-dry zareo rehefa avy eo. Tsisy olona nihetsika fa nijery fotsiny daholo. Tsisy olona sahy nanohana an'le zaza fa jery fotsiny daholo. Coucou ma Irène. Fa hitako io fa système maloto io, efa maloto. Za tena miteny anareo fa tsy hoe za tena hoe tsy manenjika ny Fanirisoa ary tsy hanao tsy hanao an'izay mihitsy za matoa za tsy tsy man tsy manengelina anazy satria tsy mifanaraka aminahy fotsiny a le système an-dry zareo. Le système ao am'le système ao zany mampime be. Donc euh, zay fotsiny. Fa za tsy manenjika an'i Fanirisoa de raha hitanareo tsara ny asany a te hafako foana. Jusque enao a manana manana akanjo fotsy raha tafiditra ao anatin'io dia éclaboussé enao angambany satria diso maloto loatra ny ao anatiny ao foza daholo foza orana daholo e ahoana hanao fomba hanovanao zavatra miaraka amin'ny foza orana ah, efa ny tena hoe nanampy anao hoa izy a tena tena nana hoe andao ndry hoentiko ary ndao ndry tena noentiny tany amin'izay noentin'ny anazy a Ary tena hoe nampiany. Fa je te je vous dis tout simplement hoe Fanirisoa ao anatin'ny système de za tsy nety tafiditra tao amin'ny tsy mety tsy hoe tsy nety tafiditra fa ny ny za mihitsy no tsy mety miditra ao anatin'le système c'est pas possible pour moi fa le manenjikenjika mifanenjikenjika entre copines tsy de reviko koa za aloha ny tsy ana fa tsy hoe zay ihany na fa za voilà Coucou euh, Sonia. Ary korotam-by, ah, le korotam-by iny koa, zay ny angatahako amin'ny Fanirisoa mba ampidiriny any am-ponja any le bomba kilaty iny izay nampihinantsina ny vahoaka rehetra rehetra. Ampidiro any am-ponja any iny fa mbola tena tsisy ilana azy iny. Olona tsisy ilana azy iny sy le colonel Tozo izay miafina any Ankazobe iny koa mba ampidiro any anatin'ny fonja any amin'izay koa e. Sady zay efa fantatrinareo tsara mihitsy ny ratsy nataony tao. Ampidiro any. Coucou ndry, coucou, coucou Flora. Aza avela mandehandeha ohatran'io sa inona ny sa sa tsy maintsy mandoa écolage any amin'ny raha raha bomba kilaty daholo ny olona rehetra rehetra. Salut Lova. Salut Arnie. Irifa, Irinaf. Ny zavatra hitan'ny olona fotsiny hoe hoe soa ihany fa tafiditra tany am-ponja le le Ravatomanga dia le Andry Rajoelina koa ty toa tady hiverina ao amintsika eo satria lasa daika sadaika manoteny hoe tsy maintsy miverina dia ny communauté internationale tsy maintsy miverina dia tsy fantatr'isika loatra ny anton-dia atsokosokony raprezida fa rakolonely Tsy ato fantatrika hoe na ny anton-dia antsokosokony tamin'izy tany Dubaï tany, isa no hitany tany. Euh, démarque toi de ces gens-là. Ah, ah, manopa amin'izay fa efa foza daholo indray ny izany no tena izay mihitsy ny tena foza orana daholo no miverina ao. Tena ndre bomba kilaty tafavoaka tao, ndry Reisa, Ry Daya Kofaly, ireny rehetra rehetra ireny tafaverina ao anatin'ny fitondrana daholo a. Sans complexe, sans complexe. Raha miteny hoe sans complexe, sans complexe. Tokony gadraina mihitsy ny fahafiry ny olona maty ny tamin'ny alalan'ny balle réelle le bomba kilaty. Mila miditra am-ponja mihitsy, mila jugena. Fa manina ny tsisy avelan-dry zareo mandeha ohatr'izao le bomba kilaty fo kely iny. Ndry laolo daingo koa zao dia bientôt koa dia mandehandeha koa fotsiny ohatr'izao koa. Ianao zany Rasinty fa ahoana e? Miasa aloha any Madagascar trop ve? Aleo rangaha za rery dinihana. Tsy haiko hoe izy ity fa aleo bloquer-na. Moi j'aime pas les gens bizarres là. Salut Chris. Ah, Koto Zafy ny any Lexus izay mihitsy. Iry Onitiana lasa madio be. Na madio be daholo ndry zareo ao an. Cousin sy ny cousine sy ny première dame sy ny première copine. Ah, za aloha dia me fotsiny aho amin'izao zavatra izao an. Sady me za mihinana popcorn dia teneniko anareo fa tsy izy miteny hoe deux ans fotsiny izy hijanona eo an. Ny HCC miteny hoe deux ans renouvelable un an. Fa za mino fa hijanona cinq ans reo, hijanona le temps d'un mandat reo. Ary ilay za aza dalàna amin'ny am-piangonana. Kiriko amin'ilay kristianina ah, reo koa tsy haiko na fantatry le colonel hoe ny zavatra ataony rehetrarehetra anie de jereny vahoaka rehetrarehetra, de hita amin'ny vahoaka daholo ny zavatra andevonao an-tsalaka ao e, hita daholo zany. De e le mody any am-piangonana isaky ny lahady koa moa de zany ho me any de hoe ampiditra ny religion anatin'ny constitution. Ah, ry baba efa, ry baba efa nahazo place a, de ry Clémence koa efa nahazo place, efa talehanina sy ny talehanina moa ny zareo reny, de efa tsy anina. Dylan a, en tout cas, Dylan a tout à fait raison de la corruption qui règne dans les institutions, aussi bien dans les institutions administratives que hospitalières. Mais on sait très très bien ça. Fa manina moa zareo manao an'izay? Satria izay, satria de Dylan dérange, Dylan dit la vérité, Dylan, c'est la voix du peuple. Et Dylan, si on touche à Dylan, c'est le peuple qui bouge, donc ils vont tout faire pour le discréditer. Discréditer, je veux dire. Ils vont tout faire. Ohatrany anahy e. Za miteny zao de hoe tsy nahazo place, isaky mihitsy tsy nahazo place. Miteneniko hoe raha raha na mahazo place na tsy mahazo place a. Fa ils essaient de faire en fait a, i-discréditer antsika. Fa manina ny tedaviny discréditer ohatr'izany ny olona mahasamy miteny? Satria raha ohatra ianao a alotonao le olona miteny marina, c'est ce sont des tactiques de communication zany a, de amizay a tsy manana crédibilité zay ny tetavan-drareo, de vetian-drareo mihitsiny, de mody hoe manao recoupement. Hitanareo raha ohatra zao le député resaka tomobile halatra iny, ny olona rehetrarehetra nyteny daholy rehefa za de hoe mila manao recou ano ny a zavatra efa hita zao, efa hitan'ny olona rehetrarehetra, efa tsy olona anankiray na roa na telo miteny an'izany fa olona maro be. Ale mandeha ary, c'est la voix des sans voix, bien évidemment. Dylan, c'est la voix des sans voix. Dylan, c'est la voix du peuple. Dylan, c'est quelqu'un qui va te servir. Fa tonga de miseho anina be daholo de hoe ambony zany institution zany izy, de olo anankiray kely ry zany atao mihinantsy fihinany kitio e, kitio a zay mihetsika rehefa mikity ana Dylan de hetsehanay. Tonga de mitena hoe rehefa mikity ana Dylan de hetsehanay. Fa ahoana ty fikafika amin'ny madame Anitra ty? Omeny soa le tanora hoe soit nareo mitarika ny concertation fa tsy mahazo mamoaka hevitra, soit participant fotsiny. De zany a natao hoe mangina ny liberté d'expression. Raha zany nataony, raha zany kosa nataony madame Anitra de mampangina ny liberté d'expression, de ny fantatrinareo zay nizay tany tokony atao a, rehefa nareo ny muselena, rehefa nareo ny tsy avela miteny a, rehefa nareo ny tsy avela manao zavatra, ny dikan'izany a de fitondrana io de efa fitondrana heverina ohatra le Andry Rajoelina. De ny dikan'izany a de madame Andra zany a tsy manaja mihitsiny ny zoan'ny Gen Z sy ny zoan'ny olona zay te hiteny a, sy ary tsy heno mihitsiny a ny proposition an'le olona, fa ny ataon'le olona fotsiny zany de mangina, de c'est tout. De efa niteneniko anareo hoe menacé de mangina io Base Toliara sa zara Zaramadasa ina ny anarany zao am'izao, efa lasa ny Elia, efa miaraka amin-jareo raha tsy teny président ny Assemblée nationale, efa andry zareo daholo rehetrarehetra o ovana fotsiny ngamany hoe mpanao marché. Fa io Base Toliara io a, raha tsika ny tsy mailo de vitany aminy. Jereo tsara mody tondrana vary tanareo reny vary hoentina reny sy reny moto mody mena reny e, ampanginana amin'ny vavam-bahoaka io fa efa nanome kely fa mangina amin'izay tena isany, de atao mihinantsy fihinana amin'izay le taniny Tuléar. Olona avy any Tuléar ihany ve de hanao an'izany ny taniny zany rehetrarehetra zany a? Mila jerena amaty any tany. De hitanareo io fomba le hoe fomba clan clan io, raha nareo nahita ny président ny CENI a avy any Tuléar, ny avy any amin'ny sud, ny président ny président ny directeur any ao amin'ny finance ao a olona avy any amin'ny sud. Ny zareo rehetrarehetra, ny olona rehetrarehetra zay hitanareo a de avy any amin'ny sud daholo ny apetraka rehefa hoe ambonimbony place. Zany atao hoe homme de clan, fa tsy homme de la nation fa homme de clan. Io zavatra ataon'io a de ampisara-bazana amin'ny malagasy. De rehefa manomboka misara-basana amin'ny Malagasy, rehefa manomboka hiady amin'izay sy asa hitsangana amin'izay, ary io a de mbola ho pire no le hetsika kely nandritra ny 3 semaines nanalany Ravalomanana anay 3 volana e. Ny analan'le Andry te 3 semaines angamba, ny analana azy ty 3 andro. Juste pour vous dire hoe c'est du népotisme zay, nefa efa tsy nitadiavintsika teo fa tsy mila népotisme, fa c'est toujours comme ça, c'est toujours un homme de clan. Ce sont des choses qu'il refait, averiny apetraka meny. Hitanareo le olona niady rehetrarehetra meny toerana maimbo kely daholy a, fa le namana rehetrarehetra meny toerana ambony be daholy. Ny avany ao anatin'ny clan rehetrarehetra ny amin'ny toerana ambony be daholy. On appelle ça du népotisme. Et ça zay no nahatonga antsika ny nitsangana tamin'ny tamin'ireny ady reny a, Gen Z reny, nahatonga antsika nitsangana 25 septembre. De zay mandreo tsara fa na nakombona amin'izay fa amy Babasy Clémence, Babasy Clémence, satria efa nahazo toerana tale zao ndrareo. Ça, c'est des choses, hein, il faut regarder, il faut analyser. Mais manontany eo amin'ny tenanareo fotsiny hoe fa inona, pourquoi, comment. Rehefa ohatra zao misy olona mazava de pourquoi, de ina contrepartie, pourquoi, ina contrepartie, pourquoi, ina contrepartie. Zavatra ataon'le Andry, le Andry Andriamanitra, c'est un lapsus, mais c'est un lapsus énorme. Le hoe le Andry Rajoelina nataon'le Michael, de zavatra efa nataon'le Andry Rajoelina, de ny zareo samy zareo ihany mifampiditra eo a. De jerenareo tsara fa tôt ou tard miverina indray ny Andry Rajoelina amin'ny élection manaraka. De izany le zay am'izao tantara zao iza Ravalomanana, Ravalomanana no le izy am'izao tantara zao. De le nitondra avion russe, de nitondra raha sy tena mitondra avion russe, mitondra olona 44 militaire russe atao inona amin'ny tanitsika? Nareo manontany hoe inona nanaovana anazy, hoe anontany hoe rehefa nareo manontany hoe, rehefa nareo mahita ny zavatra ohatr'izany, de manontany hoe inona nanaovana an'io, inona contrepartie, ohatrinona, inona le contrat. De nononareo tsara fa le contrepartie tsy ho tenenin-drareo mihitsiny. Zay ne nangatahantsika transparence, de tsy maintsy manontany an'izany fanontaniana zany foana hoe inona ny contrepartie an'ireo 44 militaire reo, inona ny ty contrat, inona mahatonga anazy tonga eo, inona ny convention. Zany rehetrarehetra zany a antanio daholy fa inantsina alohantsika. Ça, c'est certain, ny Rosy tafiditra ao anatin'ny tanitsika zany. Les Russes, ce sont des bulldozers. Les Russes a tsy ohatra ny vazaha hoe mbola micalcule hoe raha ohatra hoe misy guerre na misy ina ao amin'ny tanitsika eo, na misy instabilité na misy ina, de reo a mitifitra fotsiny de razana daholo zay tokony ho razana. Tsy ohatra ny vazaha hoe micalcule hoe ato misy ana, ato ny cible, ato ny cible, ato ny cible. Ny andreo raha zeny au Mali, c'est comme ça. Za koa, je suis pour l'AES, hein, fa be de be ny zavatra ratsy nataony Rosy tao amin'ny AES atao. Rehefa tonga andrareo hoe andeha hoe de libérer an'le le peuple amin'ny terrorisme, de ny olona rehetrarehetra ao anatin'io village io no maty sy rasé daholy. De ny olona rehetrarehetra mitsoka makany amin'ny centre ville daholy a, satria enjana be. Fa rehefa ohatra hoe zo village-nao vo ciblé, de razana zay ianao. Zay ny Rusy a, y a pas, tsisy étude, tsisy inina, zéro étude, tsisy fikajiana. Ah, sy antsika mianamaka vazaha reo, vazaha reo mbola tasominy eritreretinareo sady mitasina ny vazaha sany le Michael mbola mampiditra ny Rosy a, ampidirina daholo zany zao zao mbola mampiditra an'ireo Émirats reo a. Reo Émirats reo, fantatrinareo tsara, tsy fitiavan'ireo ny mainty a, ary ny famonoana reo a, ny olona zay miasa any amin'ny anany. Alefa sy ny étoile be de be, alefa sy ny kerakera be de be any amin'ny taniny any. Trop tena fitaka po zay mihitsiny. Lasa boka n'ilay fitondrana, tena lasa boka e. De jereo tsara tsika mieritreritra hoe anina fa tsy ny volamena antsika ao Madagasikara no tena volamena tsaratsara indrindra. Nisy information tena nahazo zay, tsy fantatra hoe ina ny tena nandehanany colonel tany amin'ny ana tany. Mbola manontany tenitsika hoe ina nandehanany tany, premier voyage officiel ve de any Dubai? Fa manina ny Dubai no choisina mba atao premier voyage officiel? Misy antony zany sa zay na mbola officieuse. Ah, mivarotra tanindrazana fotsiny zao ny filoham-pokontany, tsy mandeha seul zany rehefa mitsidika firaisam-pokontany hafa. Ie hitako tsara mihitsy ny fampijalian'le vahoaka ao anatin'le fokontany koa raha hitako. Tsy manana compétence amin'le fitondrana ny firenena mihitsy. Zéro! Zéro! Tsy haiko na iza na iza fa samy tsy manana daholo na iza na le Hery Tsalama. Enao zany an premier ministre ny transition zany inona nataonao voalohany indrindra tsy ny feuille de route e? Ah je suis un économiste, je suis un financier. Visiblement tu n'es tu n'es même pas capable de sortir une feuille de route là au bout de 2 mois mec. Moi ce sont des choses comme ça qu'il faut regarder hein. Mila jerena ohatr'izany, mila manontany fanontaniana hoe inona ity na inona ity. Laisse tomber. Ah, bon ça va zay ah. Zay no resaka antsika androany fa za sady te hihomehy no hanina. Ah, Biandiky ah. Zany eo ihany fa nahazo aina be ndry. Botabota kely marary soa merci ndry. Donc zay e. Mila mijery. Pire ny devoly ny Russie atao ataondreo mihinan'ny amaniny tsika ka. Hihinan'ny tsy fihinana mihitsy. Reo anie ka firenena matanjaka be sady manana bombe atomique fa raha ohatra isika contre anazy amizay satria tsika nanao nanao anona miaraka amin-dry zareo de vita ny amintsika e. Vita ny amintsika noho ny iza? Ny ny olona vendrana anakira nampindrana nampiditra anazy tao amin'ny tanintsika tao. Tsy zavatra tsy tokony ampidirina efa niteny efa efa resaresantsika rehetra rehetra hoe aleo a miara-miasa amin'ny afrikana toy izay a miara-miasa amin'ireo rosy ireo vazaha ireo. Nefa jereo tsara ny zavatra atolony ireto. Tena zavatra maimbo be masiso be ampiana ny tsy fihinan'iny tanintsika mandritra ny plusieurs générations. Asolo hoe fa makaleo. Tena makaleo. Tsy tokony manaiky ny fijanonan'ireo. Zay mihitsy ny fa ireo karana ireo koa. Za mantsy mbola tsy namoaka dossier an-dRaherindre fa hamoaka tsika izao ah. Satria rehefa ataoko teknika le izy de tsisy mahatakatra. Zay re ny problème e. Za za manao anazy teknika de nareo no tsy mahatakatra, ny sasany tsy mahatakatra de etsy fotsiny de hay mila recoupement, hay mila an'izao, hay mila an'izao. Eh! Tenisa menara manaova le recoupement. Za manome information, za manome ny point de vue ako. Anjara Tenisa mitady recoupement rehefa tsy satisfait an'ny point de vue na koa hoe satisfait fa ndena aloha no mijery ary. C'est pas à moi de faire ça, c'est pas mon travail, c'est ton travail. Anjaranareo mampianatra sy mampiakatra ny tenanareo. Aza mampime. Non mais Cynthia, coucou, coucou ma chérie. Donc voilà e. Zay aloha no resaka antsika androany a. Bisous les amis, bonne journée. Zay va. Tsy afaka ataontsika ilay izy. Toy ny tolona, tsy maintsy mandresy ny tolona. Coucou Cynthia. Bonne fête anao sy ny ankohonanao. Merci foana mizara fa tsy hitako intsony ze lazaina fa tena vao amin'ny Vomay pur tsika zay mihitsy no a mila manomana fihetsika ndray mila zao fotsiny e mila mitsangana antsika rehetra rehetra rehefa ny olona zay muselé amin'ny liberté d'expression tsika de tsika tsy maintsy mitsangana na lazaina fa adala taloha fa nefa ianao a zaza tena mijoro ho an'ny malagasy mankasitraka foana merci letsy io a tian-drareo décrédibiliser-na za satria Je suis très dangereuse. Je suis stratège, je suis diplomate. Et ça quoi Zay zavatra ataon-dry zareo rehetra rehetra dia fantako daholo avy ny C'est pas que fantako fa j'analyse beaucoup. Donc ah, ils supportent pas les gens comme ça. En plus, za koa tsakatsaka tarehy ty ah. Hitako hoe hitako hoe mazamaza kely androany zay. Za koa tsaratsara tarehy ty ah. Dia tsy maintsy hoe misy hanenjika foana e. Tsy maintsy hoe misy hanenjika foana. Ianao tsara tarehy, ianao ianao intelligente, ianao mahasahy miteny, ianao koa amin'izany mbola mahay mitondra noho ny raprezida. Ianao mahay an'izao mahay mahay ny zavatra tsy hainy. C'est compliqué pour eux dia izay mahatonga anazy manenjika hoe kala be teny ratsy ity. Raha nareo nahita teny ratsy fotsiny teneniny. Zavatra ratsy ataoko. Kala be teny ratsy ah dia tsy nahazo place. Zay foana dia isan'andro dia zay foana. Ary tonga dia tsy miteny intsony dia avelao eo. Raha rehefa tezitra ve ny vahoaka tsy hita hita ho hita e. Je confirme. Manja foana. Tsika manja kely foana tsika. Zay ao maha gasy antsika tsika manja kely. Eh du coup coucou Olivia. Fa Fa zay e, zay ny teneniko anareo zay. Reo a, hanenjika antsika foana. Reo a, Rehefa ny olona mahasahy miteny dia enjehan-dRareo. Reo an ny zavatra but-n-dRareo dia ny hampangina ny vahoaka satria n-dRareo a hitetika hamelona tena noana lava raha noana lava ozy ny hiran'i Rabeloha zay ny Beloha zay hoe raha noana lava dia reo ohatr'izay noana n-dRareo dia mila mameno ny kibony. Ndry ne nefa tsy mpangalatra fa misy manenjika laolapo zay mihitsy no a. Nefa tsika tsy mba nefa tsika tsy tsy mba anona zany. Il est très, ils ont très peur de toi maintenant que tu dis plus de gros mots, ils vont dire quoi encore? Bah, bien évidemment, oh, j'ai pas eu de place. En fait, ta beauté, ton intelligence, les chocs. Coucou, ma oiseau des îles. Donc, en fait, c'est tout ça. C'est tout ça qui fait que je pose problème. Ça, qu'on l'a ça, c'est moi qui traite de d'illuminer, etc. Mais au final, quand une personne te traite d'illuminé, enfin, quand tu es dans la raison, qui est le plus illuminé de deux? De plus, fa manino izy manao an'izany? Pourquoi? Parce que tu es dangereux. Et be dia be mihitsy ny olona zay ny problème an'i Dylan koa, c'est parce qu'il est très dangereux, parce qu'il est très intelligent, parce qu'il il montre la vérité. Et en fait, parce qu'il a le courage aussi, parce que c'est quelqu'un de courageux. Dylan, c'est quelqu'un de courageux. Je t'aime, Kambo. Kambo fa tena tsy misoroka mihitsy ianao mihitsy. J'ai vu mon monsieur qui nous a menacés. J'ai vu. Ah bah écoute, moi, si tu reçois, si t'as vu, depuis la fin des combats là, ça faisait un mois ou 2 mois que j'avais plus de menaces de mort. Ça revient. C'est-à-dire que je reviens, tu sais, les menaces de mort, moi, ça me manquait ça. Et moi, je reçois des menaces de mort. Vous voyez ou pas? C'est-à-dire que, ny zareo rehefa tsy mahita hanina, tsy mahita ny enjehananao amin'ity a, dia enjehanao ana amin'ity a, dia ohatra hoe ianao a, dia hoe tia novonoina. Mampatahotra ny diaspora miteny ny marina ry zareo, tena matahotra mihitsy e. Mampalahelo ana, mampalahelo ana le fomba ana dia fanenjehana dia any olona ohatr'ireny ve nanan'iny fa ianao inona? Tena raha mpiasa misy io zareo mitena zany io tena raha mpiasa, excuse moi hein, za tsy manenjika olona ana fa tena raha mpiasa trano aty aty andafy aty no manenjika olona nanao fianarana. Tsy ny tena tena aloha ny ampiakarina. Ny teny tena mety Cynthia dia aleo hoany eto am-pejina nao mba misy resaka hafa ohatran'ny politika sa ahoana. Donc ny zareo amin'izany a, non, il visait, non, il visait, dis-toi, qui a osé dire, je pense qu'il y avait personne qui a osé dire, oui, il est parti à Dubaï, qu'est-ce qu'il fait là-bas? Il a ny entana mazevatra. Il a visé. On sait très bien qu'il a visé les Michael quand il a dit ça. Parce que ce sont pas tous les influenceurs qui ont parlé de ça. Donc, voilà. En tout cas, Facebook daty. Mety anaovako iny a. Zao le menaka mahagaga. Ah, j'en peux plus. En tout cas, merci beaucoup nareo a. Ah, bonne journée daholo. Il faut créer notre parti politique. Eh, vas-y, on se fait une réunion là. Je vais chercher une salle dans Paris et on se fait une réunion tous ensemble en janvier. Si ça vous plairait. J'ai annoncé ici et tout et on se fait une réunion tous ensemble. Et je prends une salle dans Paris, on fait ça. En tout cas, très bonne journée daholo nareo a. Bisous be daholo a.